Le fait de faire comme nous, nous sommes en Ingéum, nous avons la dérive des hommes, nous sommes en Arabe, nous sommes en Tchou, en Arkan, nous sommes en Tanzaka, nous sommes en Faran, nous sommes en Tchou, nous sommes en Noir, nous sommes en Tanzatina, et nous sommes en Sniman, nous sommes en Arakizan, nous sommes en Fifan, nous sommes en Ministère, nous sommes en Tchou, nous sommes en Arakan, nous sommes en Tanzatina, nous sommes en Fkoui, nous sommes en Ministère, ni institution, ni établissement public, car ni entité réelle, nous sommes en Fan, Kafan, ni Topilov, nous sommes en Full Si, nous sommes en Niveau ni azoi madan ni zumala sato harkizante anum kam niti tonaiti ni fifanana azekarkarani azoi madara ni fanazavan ni fluanti. Nanomka zumala sato ni fifanana regional wa ni fata na lamanga siro fata rekiambro puluambani wa ni fana tanzati ni wanivu ni pesa panzaka na tatana ni azoi madaa. Tsinisinyura na teomni fanukafa na fanatunga sultena vku rureta mifanini na mti fana tanzati ni wanivu mpesa panzaka nti amti tonti yankyu. Nanboany fifaninana ho an'ireo mpiasam-panjakana tsy afaka miakatra kianja. Tonga daholo ny ministère sy ny institution, l'établissement public sy entité rehetra izay nasaina. Misaotra tsaka an-tsiandava an'ilay izy. Manomboka androany ihany koa ny lancement an'ireo programme sport santé, sport environnement, sport culture, sport et écotourisme izay lancena eto anivon'ny azoi madaha manomboka izao. Ny antony fanavaozana dia tsotra ihany satria tsy ny mpiasam-panjakana rehetra no afaka mankeny ambony terrain. Tsy ny mpiasam-panjakana rehetra no afaka makeny ambony tatami na eny ambony piste. Dikan'izay zany ho an'ireo mpiasam-panjakana hafa ireo dia asiana sehatra hafa ihany koa hahafahan'zareo manetsika ny vatana. Toy izao ny vokatra tamin'ireo lalao efa vita ho an'ny taranja basketball. Ny doana nandresy ny MCC tamin'ny saraiky amby fitopolo no telo amby dimampolo. Ny DGGFPE ny ondrika tenanatrehan'ny santé tamin'ny saraiky amby efapolo no valo amby telopolo. Ny trésor nandresy ny UA tamin'ny savalo amby fitopolo no sivy amby enimpolo. Ny MRHP nandresy ny MTP tamin'ny saroapolo no aotra. Ny RTS nandresy ny INFP tamin'ny saroapolo no aotra. MEH ny ondrika teo anatrehan'ny MCRI tamin'ny saroa amby fitopolo no enimpolo. Ny MIDSP nandresy ny CNI tamin'ny efatra amby enimpolo no telo amby enimpolo. Ny MJS nandresy ny MPPSPF tamin'ny fito amby dimampolo no dimy amby dimampolo. Ny CAPSAT nandresy ny MSP tamin'ny sivy amby enimpolo no enina amby enimpolo. Ny MEF nandresy ny FOP tamin'ny valo amby dimampolo no dimy amby telopolo. Ary ny Justice nandresy ny IMFA tamin'ny raika amby enimpolo no sivy amby dimampolo. Ho an'ny taranja baolina kitra kosa indray. Ho an'ny sokajy tanora, ny MPMP nandresy ny UNAM tamin'ny sahenina no roa. Ny INFA sy ny MPPSPF nisaraka tsara ray no ray. Ho an'ny sokajy mixte kosa, ny ASGA nandresy ny MCC tamin'ny saroa no ray. Ho an'ny sokajy vehivavy, ny santé nandresy ny MEF tamin'ny saroa no aotra. Teo amin'ny taranja tennis de table kosa indray voahositra ho tompon-daka ny ekipan'ny MFB. Vice-champion kosa na tompon-daka lefitra ny ekipan'ny Trésor. Mariana Mofa novaina ho azoi madaha ny fifaninana ny anivon'ny ministera mpanjakana izay nampitondraina anarana hoe azoi misy teo aloha ho an'ny taranja boksa atotondro kosa no anoizantsika ny vaovao ara-panatanjahantena araka izany ary dia misa folo ireo mandrafitra ny delegasiona andeha hiatrika ny fiadiana ny ho tombonzaka ny afrika ho an'ny taranja boksa atotondro izay ho tanterahana antsika Kongo Brazzaville amin'nyity taona ity ny fito amin'ireo no atleta izany hoe lehilahy dimy sy vehivavy roa no mandrafitra izay delegasiona izay ireo hita fa tena mahay ireo nalefa ireo hiaro ny voanaim-pirenena mba tsy hampitsangamenatra ny vokatra izay azo raha ny fanazavan'ny filoha-lefitry ny federasiona malagasy miany taranja atotondry. Anana solotena hiatrika ny fiadiana ny tompon-daka ny afrika ho tanterahana ny Congo Brazzaville ny taranja atotondry eto Madagasikara raha toa ka efa ela no tsy nisian'izany. Efa tombombana ara-batana sara moraly tsara ireo atleta andeha hiaro ny voninahim-pirenena amin'ity fiadiana ny tompon-daka ny afrika eo amin'ny taranja atotondry ity. Miisa folo ireo delegasiona nandeha hiatrika ity fifaninana ity ho ny filoha-lefitry ny federasiona malagasy ny taranja atotondry. Delegasiona zany a folo dia misy arbitre ao a, misy entraîneur ao a, dia ny eritreretina zany a fito zany ny atleta mandeha dia roa zany vehivavy a. De dimy zany lehilahy
ka zao daholo zany le sokazondanja reo neny vivavy zany a 48 a ray de 60 a ray de neny lilahy zany a 49 a 52 a 56 a 60 64 neny tsika zany a senita fa mahay a zay no alefantsika satria vonina pirenena zany a de tsy misy rovana fatratra. Nambaran'ny filoalefitry ny komite olympika malagasy ihany koa ny fahafahan'ireompanazatra malagasy izay avy niatrika ny stage ka afaka hitondry ireo atleta hiatrika fifaninanana ny velany amin'izay manomboka izao na continental io na régional. Fa hivadika taranjava koa isika dia eo amin'ny fibatana fonjambiana ny alterofilia izany dia ho tanterana ny mongolia ny volana oktobra ho avy izao ny andian'ny fahasivy amin'ny fiadian'ny tompodaka erantany a eo amin'ny bodybuilding ka anisan'ireo firenena andray anjara amin'izany madagasikara ho amin'ny tsy indray mitoraka itsy sarika izany dia anana solotena ihany koa isika rehefa tafiditra anatin'ny fanomanana tanteraka ny federasiona malagasy miahy ity taranja ity amin'izao fotoana izao dia aro rahantsika vetrany tsary fanadiadiana. Taranja iray ao anatin'ny federasiona malagasy ny alterofilia ny bodybuilding na rehefa hatramin'ny taona 8-57 serivo izany raha nambara ny filohan'ny federasiona. Misy foana ny fandraisantsika anjara ao anatin'ny fifaninan'ny iraisam-pirenena ho an'ny taranja bodybuilding. Tsy mbola sarotiny ny federasiona tao anatin'ny efataona nisiny ny fanapariahana. Amin'izao anefa, misy ireo misandoka ka manambaky ireo atleta raha nambara ny filohan'ny federasiona malagasy ny alterofilia. Ho an'izay mpikarakara lanonana anokatra club dia efa jora ara-dalàna ny federation malagasy d'alterofilia fiteneniko hoe efa nanomboka tamin'ny 1958 fa tato ato izy a dia misy ireo olona misandoka ho mpikarakara dia manambaka ireo atleta ao anatin'ny bokonozatra tao zany zay tao anatin'ny hoe efa taona zay a tao anatin'ny fanapariahana ny taranja bodybuilding moa zany a dia tsy de tena mbola sarotiny izahay fa navelanay a mba hanaparitaka hiaraka aminay zany a re olona rehetra zay vonona de rehefa nisy ny compétition officielle ny fédération hatramin'izay de nandray anjara fontsika tamin'ny championnat du monde a ary nahitantsika ny narindra hatramin'izay hoe nanao championnat du monde izy a tao anatin'ny top 10 foana Madagasikara. Misy koa ny fandraisantsika anjara amin'ny régional toy ny tany Maurice, Seychelles, La Réunion tao anatin'ny fahatelo faharoa faefatra nisy any Madagasikara. Dikan'izay zany a tsy hoe taranja vo aparitaka araka ny teniny sasany fa taranja efa nandrosa ny bodybuilding. Ho tanterahana ny Mongolia amin'ny volana oktobra ny andehan'ny fahasivy amin'ny fiadiana no tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja bodybuilding toy ny mazatra mandray anjara trany Madagasikara nanomboka tamin'ny andehan'ny voalohany tany Dubai ka hatramin'izao. Ny andrandrantsika zany dia ho tsaratsara kokoa ny toerana tao anatin'ny top 10 zay nisy antsika mba ho tonga any amin'ny larana fahadimy ny Madagasikara amin'ity manaraka ity. Ny faran'ny herinandro teo no nampahafantaran'ny federasiona malagasy ny taranja alterofilia ireo fandaram-potoana ireo. Na dia somary mangingina aza ny bodybuilding eto Madagasikara dia manana ireo atleta koa isika na ireo antsoina hoe bodybuilder afaka hifaninana soma tsara amin'ireo kalaza any ivelany ka io no antony andraisantsika anjara ho amin'izay championnat du monde izay anozantsika azy hatrany dia somary hivadika taranja hafa koa isika dia ho an'ny taranja basketball dia ny ekipany AS Victoire Vanimboeny ABBS Sava ary ny sportine avy any amin'ny Diana kosa no tafakatra any amin'ny sokajana alehilahy taranja basketball ho amin'ny top lalaovana 8-10 sy ro arivo efa fantatra toraka izany ihany koa ireo ekipa rehetra isolotenany ligue tsirairay ho amin'ny fifaninanana eo amin'ny skas anambidama sy ny vivan garçon dia ro rahantsika ny sary tontosany alahateo tany amin'ny kianja mitafina tsiranana ny lao famaranana teo amin'ny fifaninanana nasionaly sokajy anambelehilahy izay nizotra tany toerana nandritry ny herinandro. Ny AS Victoire Vanimboeny no tompon-daka tamin'ny fifaninanana rehefa nandresy ny ABBS Sava teo amin'ny lalao famaranana tamin'ny 8-70. Raha iverenana kosa ny lalao manasadalana nataon'ireo ekipa roa ireo dia toy izao. Ny fiorona teo amin'ny ABBS ny sportine dia nitsarika tamin'ny 8-20. AS Victoire niona tamin'ny AS Chicago ary nitsarika tamin'ny 8-80. Teo amin'ny lalao fiaditoerana fahatelo kosa dia resina sportine tamin'ny 8-20 ny AS Chicago tamin'ny 8-70.
toy izao kosa ireo mpilalao mendrika nandritra ity fifaninanana nasionaly anambelehilahy ity. Mpilalao mpampiditra baolina be indrindra ry Razaonarivelo Nicolas avy amin'ny ABBS nahazo isa 70. Mpilalao mendrika kosa i Ratolojanahary Mima Flavien, numéro 90 avy amin'ny AS Victoire. Mahakasika izay fiadiana ny tompon-daka nasionaly sokajy anambe izay hatrany fa ho an'ny sokajy vehivavy sy ny latsaky ny 20 taona zazalahy kosa indray dia nanomboka omaly ary tsy hifarina ratsy ny 28 volana mey izao ny fifaninanana any Toamasina. Efa fantatra avokoa ireo ekipa rehetra isolotenany likitsiraray mandritra izay fifaninanana izay. Eo amin'ny sokajy anambe dam dia ahitana ekipa miisa 20 ho an'ny ligina tsinanana Ascut, Mega Informatique, CRJS, Alocha Mangour, Otiv, CBBOA, Diana, Sportine, Analamang, Ambitwall, CBBT, ASF, Analandzrouf, ABBS, Amourunmani, PCCA, Vakna Karaj, GBC. Yo miskat Uvan Garçon Yantu Yaitana Ekipa Misa Rubifoul, Lignats Nanan, Ascut, ACMB, Alocha Mangour, Saint-Pierre, Diana, DCA, Analamang, DTSC, FPC, Bouin, ASCB, NCBB, Pilalao avy amin'ny Fédération Nakous, de le Pilalao amin'ny Skat U16, tamin'ny FIFA Afrobasket, Sava, BCHFF, Somava, Atsimandrefana, GBC, Otmatsiatch, USF. Famozotra any amin'ny kianja mitafany atsiranana no ny fiadiana tompon-daka nasionaly ny taranja basketball eo amin'ny sokajy anambe iny. Izao no antsika hatrany izay taranja basketball izay hafa ho an'ny basketball lalaovin'olona telo na ilay politika ny FIBA 3 contre 3 dia ireo ekipa rehetra eto Analamanga no niatrika ny fifaninanana afantarina izay solotena azy ireo amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ity taranja basketball lalaovin'olona telo ity. Mampirisika ireo kluba andray anjara ihany koa ny fahazonany Afrika ao aorian'ny fiadinany ho tompon-daka nasionaly ho amin'ny volana jona izao raha nambarany filohan'ny ligina Analamanga dia tsy amin'ny stade annexe Mahamasina no nanatanterana ny fifaninanana ho an'ny Analamanga omaly izay fifaninanana izay aroary. Anana solotena efatra Analamanga amin'ny fiadinana ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja basketball lalaovin'olo telo ho tanterahana amin'ny volana jona. No Analamanga mpapetrany no anana ny solotena efatra. Iray avy kosa ny solotena ho an'ireo likiparitra ambiny akoatrany Boeny izay anana solotena roa no isy tompon-daka farandry. Tamin'izao fiafaran'ny herinandro izao no nanatanterana ny fifaninanana afantaran'izay solotena an'Analamanga amin'ity fiadinana ny tompon-daka an'i Madagasikara eo amin'ny taranja basketball lalaovin'olona telo ity. Mampiavaka amin'ny fiadinan'ny tompon-daka izany raha ny ligina Analamanga manokana dia ny fandraisana anjara an'ireo grand joueur rehetra eto Analamanga. Zay ny mampiavaka azy sy ny zao hitanareo zao ny misy terrain spécial mihitsy eo amin'ny anina rehetra. Le izy zany a openina le izy aloha voalohany indrindra 30 ny isan'ny ekipa mandray anjara. Ny fitoliana an'le izy moa dia araka ny maha openina zay a dia zay teanao na licencié na tsy licencié dia mahazo mandray anjara daholo. Ito ihany koa ny fanapariana ny basket de masse any amin'ny fokontany sy any amin'ny section araka ny politika ny fédération ho ny filohan'ny ligina Analamanga. Fa ho an'ny taranja basketball eo amin'ny mpanao gazety kosa indray dia resin'ny SKL niafatra tamin'ny saro amin'ny 30/30 omaly ny ekipan'ny mpanao gazety vehivavy ho an'ny taranja basketball nandritra ny fifaninanana izay nikarakarain'ny FGKM Androndra dia tsy amin'ny kianjan'ny HIRA niady hatrany voalohany ka hatramin'ny farany ity lalao ity nanaporofizany elanelan'ny sansarahana teo amin'ny rotota. Tsy akato ny fifaninanana tanterahin'ireo mpanao gazety vehivavy ho an'ny taranja basketball anisan'ireo ekipa nandray anjara tamin'ny fifaninanana tetsy amin'ny HIRA omaly izy ireo ny ao anatamin'ny avy eo amin'ny FGKM Androndra. Fifaninanana nandraisan'ireo ekipa izay azo lazaina fa efa vaventy eo amin'ny ity sehatra ity ny STK ny afatra manao fotsy amin'ny sary teto no ny ao anatamin'ny ekipan'ny mpanao gazety manao mavo izay nahazo aina tany amin'ny fiandohan'ny lalao na dia tsy nahazo isa kosa ary izy ireo izany hoe raraka teo anatrehan'ny mpifanandrina aminy.
Fefany herinandro teo moa no nisokatra izay fifaninanana izay hoentsika anoizana ny vaovao ara-panatanjahantena dia ho an'ny taranja baolina kitra dia ny fiadinany tompon-dakana Analamanga izany dia niakatra kianja ihany koa ireo sikajy jaune tamin'ny tian'io ity izay niditra tamin'ny 4e jour nandritra ny lalao izay tanterana tetsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina mbola nitoritoraka izany ihany koa ny fifaninanana ho an'ireo liga izay niditra tamin'ny andro fa 4:50 tamin'ny ity anio ity dia ararahantsika ny sary. Ity fionana hitantsika amin'ny sary ity ny fionana teo amin'ny CFA na ny Centre de Formation Analamanga Manomine sy ny FCZ Manomanga izay samy mpilalao eo amin'ny sokajy latsaky ny 7 taona na ny sokajy jeune. Hita ho amitraka efatra ny ampiandohana ry zareo CFA manaporofo izany ny fahitan'izy ireo ny baolina ho azy voatany amin'ny apahampotoana voalohany. Tsy nitoky mihitsy kosa ry zareo FCZ hatrany amin'ny fiafaran'ny lalao. Voka dalaon'ny sarana araka izany nivoaka nandresy ry zareo CFA nanoloana ny FCZ tamin'ny isa renoatra nandritry ny andro fa efatra teo amin'ny fiadina ny tompon-dakana Analamanga androany. Ny Ligue Analamanga efa fantatrika tamin'izay fa nanaraka an'izay nanao an'izay championnat jeune izay izany nanomboka tamin'ny taona 2020. Amin'izao fotoana izao mbola reo ankizy ireo ihany manao championnat fa nitsondritra ny taonany izany, izany hoe amin'izao fotoana izao izy efa lasa 7 taona. Izany hoe ny ligue izany amintsika amin'ny teny izao manao championnat U18 sy U16 hiditra amin'ny andro fahaefatra isika androany dia misy kianja efatra moa ny lalaovana eto Mahamasina amin'ny kianjan'ny Bevalala kianjan'ny Akamasoa ambany sy lery amin'ny Saint-Etika ary any Carion izay izany anatanterahana izay misy ekipa 6 avy ao anatin'ireo sokajy taona roareo eo amin'ny avitakidy zay ndeko tenenina hoe la politika ny liga amin'ny akapobeany dia izay jeune nanomboka tamin'ny 2013 zay satria teo koa nanomboka ny tantananay ny ligue izany. Ary amin'izao ntsika amin'ny teny izao dia miandry ny aligue an'reto katita kely reto izany no hafahana ahafahantsika mahita indray mamokatra mpilalao tsara izany sy manana teknika hafa. Raha izay ary ny teo amin'ny sokajy zandriny dia niditra tamin'ny andro fa 4:50 ihany koa ny liga tamin'ny tian'io ity. Hita tamin'izany ny fionana teo amin'ny FC Sabnam sy ny FC Tana izay nisaraka tamin'ny satelinoray nivoaka nandresy ry zareo Sabnam. Fa raha iveredana kosa ireo voka-dalao teo amin'ny andro fa 8:50 teo amin'ny fifaninanany liga hatrany dia toy izao. Nisaraka ronoray ny Mama FC sy ny Tana FC. Isika foot nisaraka adisala tamin'ny zareo COSPN rainoray. Nisaraka adisala ihany koa ny COSFA sy ny MIVA tamin'ny sarainoray hatrany. Mariana moa fa ireto CFA ireto na ny Centre de Formation Analamanga izay ahitana ireo baria akademia tamin'izay fifaninanana izay. Hivadika taranjava tanteraka isika dia hivadika eo amin'ny taranja badminton dia hitsiriana ireo mpilalao malagasy misy 8:50 eo amin'ny taranja badminton izay hiatrika ny fiofanana any Chine ny fifaninanana ho tanterahana ho amin'nyity taom-pilalaovana ity raha nambarany filoha lefitry ny Federation mafimafy ny fanomanana. Io fiofanana io noho ny tsy fampinikianja mitafo azona tanterahana ny lalao sy noho ny fahalafosan'ny fitaovana ihany koa izay tsy hita raha tsy anivelany raha ny fanazavan'ny filoha lefitra hatrany. Nosokafana tamin'izao fiafaran'ny herinandro izao ny taom-pilalaovana 7:50 sy 8:00 ho an'ny taranja badminton eo amin'ny sokajy senior. Ary ny fifaninanana nametrahana ny filaharana ireo mpilalao amin'ny taranja badminton na ny classement vao fantatra izao 8:50 hiatrika ny fifaninana any Chine. Tsy maintsy mbola isy mieloha izay ny fifaninanana karakarainy ny kluba tsirairay. Tsy mbola fantatra mazava nefa ny fandaram-potoana noho ny tsy fampin'ny kianja mitafo ilalaovana ho ny filoha lefitry ny federasion izay nanamafy fampiavaka ity taom-pilalaovana ity hifitsiriana ireo mpilalao 8:50 ireo io. Ny taom-pilalaovana ity ny mampiavaka ity taom-pilalaovana ity izany dia efa nitsiriana sady ireo izay andrafitra ny ekipa nasional satria efa misy proje miaraka amin'zareo sinoa andefa mpilalao 8:50 any Chine dia zao izany dia voatsiriana hoe izy izany miendrika andrayn'izay toerana fiofanana izay amin'ny fahafahan'ny ankizy sy ny avo teknika ihany koa moa izany ary koa mbola miakatra amin'ny
fanikin ray mandin satria lavalava ny fifanana ny somary mafimafiana izy satria ny gymnase mitsika tsy dia manana fidy azo lalovana ary eo amin'ny fitaovana ihany koa izany mbola somary sahirana ihany koa satria lafolafo ilay fitaovana nefa ny sady tsy hisy eto toerana. Nisokatra tamin'izao fiafaran'ny herinandro izao teny amin'ny Saint Michel Laito sy ny taom-pilalaovana 7:30 ho an'ny taranja badminton. Nahatonga solotena avokoa ireo ligiparitra telo misy eo amin'ity taranja ity ahitana nanalamanga, vakinakaratra ary atsinanana. Ny faninana nandritra ity fanokafana ny taom-pilalaovana ity ny seri A na ny elite, ny seri B ary ny seri C. Ho an'ny eo amin'ny sokajy A, ny 50 ny lehilahy ary 4 ny vehivavy. Ho an'ny eo amin'ny sokajy B, 40 ny lehilahy, tsy nisy kosa ny vehivavy. Ho an'ny sokajy C, 5 ny lehilahy ary 40 kosa ny vehivavy. Anisan'ny taranja tsy misahatra ny mikarakara fifaninanana ny taranja badminton saingy mbola olana ho azy ireo hatreto ny tsy fampian'ny fodidravitrasana tanterahana izay fifaninanana izay toy ny mahazatra dia ny resadresaka isa mbola sy leopoty manodidina ny fifaninanana basketball lalaovana olona telo indray no rosanao manaraka eto. Mba asio telo andro leopoty a, asio telo any ahoana ry saimbolina? Inona ny telo ataoko anao eo sady tsy azoko mihitsy koa ilay izy ny tena marina e? Fitenenana laza tsy ho atsy ho asio telo any ory leopoty a, de mifilamatra ampiasaindry pasy aho amin'ny telo mifandona amin'ny telo ao izy io. Fifaninanana basket balina natokana ho an'ny olona telo ilay izy raha tena tsorona mahitsy e. Fa hoana ny tena fandehan'izany fifaninanana izany e? Basketball lalaovin'olona telo izy io e. Izy fifaninanana nasionaly ny volana jona izao. Efa mandeha amin'izao fotoana izao ihany koa ny fifaninanana rejionaly. Anisan'ny miatrika izany analamanga. Inona nefa ny tena mampiavaka io lalao io e? Raha ny fampanantenana nataondry rapasy mpikarakara aloha dia ho fararanondanonana sy ambiansa be ny fifaninanana e. Fa tsy izay ny tena zava-dehibe amiko fa isika manomboka amin'ny voisy manao ny fifaninanana. Fa angamo dia misy tombony be ho antsika izy izany e? Tsy fifaninanana mitovy amin'ireo rehetra efa nandalo ihany ve? Mazava ho azy fa misy tombony ho antsika izy io raha ny taranja basikety ny jerena ka any amin'ny dimy mifandona amin'ny dimy isika tsy dia havanana loatra rehefa mifandona amin'ny vahiny. Tsy hay hoe ny vatana ve sa ny teknika ny tseo fa dia tsy mahita vokatra isika e. Porofon' izany efa niatrika sy nandray afro maromaro isika fa teo eo ihany ny vokatra. Raha ny telo miady amin'ny telo indray somary vaovao amintsika nefa azo trandrahana satria to manavanana koa antsika ilay izy ko. Azo eritreretina ihany koa ny atrehana fifaninanana iraisam-pirenena aminy. Raha ny fifitorana amin'ny telo tokoa ve ry saim-baolina ny hatsaran'ny vokatra iraisam-pirenena, enona ny maratsy izany? Tsy midika akory izany hoe tsy hanome asi ny dimy tsony sika fa ezahana voisiny izay hita fa mety andeha. Efa roa taona izay isika no nanandrana nametraka ny asitoelandry leopoty a. Ezaky ny atrika ny raisam-pirenena aty amin'ny andehanana isika amin'ity taona ity dia ho hita eo e. Ry pasy rasony koa milaza fa be fanantenana dia aleo aloha voisiny rehefa hitany fa andeha. Aleo tokoa andeha izay mandeha ry saim-baolina. Izay ilay tonga amin'ny fitenin'ny tanora amin'izao hoe mandeha ny mandeha dia tsy misy malahelo e. Eny ary dia izay ihany koa no namarina ny fandaharana tanjaka teto amin'ny TVP Madagasikara tamin'ny tsy alahady hariva ity. Mankasitrika antsika rehetra nanaraka ny fandaharana hatra amin'ny farany. Aza donoina ho anao izay tsy naharaka fa misy ny famerenana rahampitso amin'ny Indro Ramaraina. Aza donoina ihany koa fa misy ny fandaharana tanjaka plus arahinao ao amin'ny radio plus 1.2 FM isaky ny talata atoandro amin'ny 24 ora sasany ora sasany. Eny ary mankasitraka ireo teknisianina rehetra nanampy tamin'ny fanatontosana ny fandaharana. Mamefotoana anao amin'ny herinaino teo izao indray. Velomatsofoka.